Raha ndroso tamin'ny fampiatonana ihany koa ny chômage teknika ireo mpiasa nandritra ny enim-bolana, ny mpiasa teo anivon'ny fikambanana mampiely baiboly dia tonga tamin'ny fandroana mihitsy tamin'ity androandroany ity ny talen jeneraly ny fikambanan'ny mampiely baiboly eto Madagasikara niaraka tamin'ny filankevi-pitondrana mpiasa manodidina ny 40 teo eo araka izany no voakasika ity fandroana ity. Tsy mbola nivany olana eo amin'ny fikambanana mampiely baiboly malagasy ireo mpiasa ao aminy. Raha chômage teknika nandritra ny enim-bolana no niainandreo mpiasa misy hatramin'ny 40, ny FNBM dia fandroana tanteraka indray no nahazo azy ireo. Nifarana tamin'ny 25 volana febroary teo no namoahana azy ireo chômage teknika raha niatomboka tamin'ny voalohany volana septambra 5/18 izany. Tsy nandray vola kosa nefa izy ireo nanoloana izao fandroana izay nanirena azy ireo hiala sy hanosona izao araka ny nambaran'izy ireo hatrany. Nampiantso ny mpiasa rehetra ny tokony andraikitra amin'ny fikambanana mampiely baiboly. Tamin'izany no nilazany zareo fa hoana avokoa ny mpiasa rehetra ka tokony anisonia ny karatasy fandroana azy ireo sy andray ny sertifikat de travail. Tao anatin'izany ihany koa ny nilazany fa hoaloha ny droa rehetra mahakasika ny fandroana kanefa tsy alomivanga ireo fa aloha tsikely araka sy fananana ananany fikambanana mampiely baiboly. Izany hoe zany raha amin'ny lalànany asa zany a aorina chômage teknika tapitrisao dia tokony misy liquidation na hoe fivarotana fananana ahafahana mandoa ny volan'ny mpiasa rehetra. Kanefa amin'izao fotoana izao zany dia ny talen jeneraly zany tsy voaroaka fa izy rehetra tsy anombojanonao fa ny mpiasa rehetra dia nanoa na nisinasaina na nisonia ny taratasy. Fasahiranana ara-bola no namoahanareo mpiasa ho chômage teknika ary mbola misy baiboly 5 isa tao amin'ny tahiry. Tsy tafarina nefa ny fikambanana. Manao antsoavo amin'ny ray aman-drenin'ny filankevi-pitondrana ny FNBM sy ny ray aman-drenin'ny fiangonana ireo mpiasa mba hijery akaiky ity raharaha ity. Fanontaniana mipetraka ankehitriny, tafarina izao fikambanana mampiely baiboly malagasy fa satria ve mahita baiboly eny amoron-dalana ny olona dia mihevitra fa mandeha ny mampiely baiboly malagasy. Fampitokovana mampiry baiboly malagasy ary tena sahirana dia sahirana ka manaiky ny sain'ny kristianina izay amin'izao andro farany zany sarotra izao hoe tsinjovy re fa ny fikambanana mampiry baiboly natao hiasa ho an'ny fiangonana sy ny fitoriana vaovao mafana eto amin'ny firenena. Manaitra ny sain'ny besy maro izahay satria tsy hoe anaiko ro mampiry baiboly fa tsika rehetra mampiry baiboly. Izany dia izany mahalahelo anatin'ny fanakirahanay fa osy ny tenin'Andriamanitra hoe tany sy ny lanitra olevina fanotena sy mba ka sao dia misy anjara-biriky anadina an'Andriamanitra antsika amin'izao zava-manjo ny fikambanana mampiely baiboly malagasy izao. Nanamafy ireo mpiasa ny fikambanana mampiely baiboly malagasy fa tsy fanarenana ny fikambanana ny tanjony fa ny fandroahana ireo mpiasa ary mangataka ny anaovan'ny fiangonana fivorem-betsy ara-potoana izy ireo.